Na fampana mihitsy ny fikarakarana ny teo anivon'ny baolina kitra tamin'ny faran'ny herinandro lasa teo iny satria ankoatrany fampisehoana tamin'ny fomba ofisialy minascot ny kanny 17 dia niara ny salateny amin'ny kianjany saint michel ambarbe ireo tovovavy kely valo hatramin'ny 70 taona tamin'ny andihany faharota amin'n'ilay hetsika video goals tanora avy eto Antananarivo izay efa maherin'ny 15 izy ireo hetsika izay entina indrindra moa ampandrosoana ny baolina kitra vehivavy eto Madagasikara ary mba hampitsiry izay fitiavan'ny vehivavy baolina kitra izay eto amintsika. Maro ireo atelie izay nomanina mba hahafahan'ireo ankizy makatsirony tsara tamin'izany festivala izany. Misy ny jonglage, misy ny tir au but, misy ny arbitrage ihany koa ary misy koa ny fazana matcha kely zay ataon'zareo zany hoe ikitihan'zareo baolina au maximum, zany hoe mikitika baolina farak'izay betsaka zany zareo amin'ity andron'ny festivala tia sady milalao. Ny objectif araka rehefa voalazako teo akoatran'ny fisotomanankizy vavy anatin'ny baolina kitra dia ampitombo betsaka mihitsiny ny isan'ny vehivavy ao amin'ny tontolon'ny baolina kitra ary mba ho lasa hoe tena mbola mijanona ho sport numéro 1 zany ny baolina kitra na aiza na aiza. Zay zany ny anisan'ny tanjona amin'ity livre goals ity. Azo lazaina fa tena nahavelom-bolo tanteraka ny nahiran'ireto ankizy vavy izay tsy zatra mampilitra godasy lasa mirery tanteraka eny ambonin'ny kianja. Ao ambadik'izay dia misy ny mpakady izay apetraky ny federasiona malagasy ny baolina kitra mba hitiavan'izy ireo izany taranja izany. Fampianarana sy fisotomana an'ilay ankizy zany ity zany voalohany fa avy eo izy ireo dia miezaka izahay mametaka structure ahafahan' zareo mipratike an'izay football izay. Tetika asa tsy eto Madagasikara ihany no misy azy ity fa eran'izao tontolo izao mihitsy avy any amin'ny FIFA mazava ho azy fa tsy hijanona eto amparobe ny hetsika fa mbola maro ny tanjona mila tratrariny. Andritry ny efa taona zany ny anaovantsika n'ity live your goals ity ary manantena zany zahay hoe ahafahana mitouche eo amin'ny 2000 eo zany le ankizy vavy hiparticipe amin'ilay festival eraky Madagasikara. Anisan'ny mbola mametraka olana ho an'ny federasiona ny fitiliana sy ny fisotomana ireo ankizy mba ho avy maro amin'ny hetsika goavana toy izao. Tsy mikely soroka nefa izy ireo mba ahafahana mahatakatra farak'izay azo atao ny ankizy rehetra izay tsy mifidy saranga. Skoly sy amin'ny association mitaizazaza zany dia misy ny sekoly mpanjakana toy ny sujet tambarinandriny dia misy ihany koa ny sekoly tsy miankina toy ny saint michel dia misy ireo le association zay mitaizazaza sahirana zany association fahazavana ny 4FA ary ny SOS village d'enfance zay sady sekoly ihany koa. Raha nivokatra ho an'ny baolina kitra vehivavy moa dia efa azo tsapahitanana ny voarana amin'izao fotoana izao satria dia tompon-dakan'ny ranomasina indianina ho an'ny latsaky ny 17 taona isika tanjona ny anao tsaratsara kokoa ka ny eo amin'ny fitiliana sy ny fikarakarana ireto katotakely ireto no ahafahana mampandroso ny baolina kitra vehivavy. Hoe mbola tsary ny tanjona tena efa hoe efa tsyzay mihitsy zany ny objectif ampiainana zany amin'izao hoe ady amin'ny foty zany de hoe efa manomboka miroborobo ny foty eto amintsika ny fotim-behivavy eto amintsika voaporofo mivaingana zao vao tsiela ny nandresentsika ny Comore tamin'ny matcha niaraka tamin'ny tany Majunga farany teo resin'ny ekipa national atsika 4-0 zareo. Amin'izao fotoana izao ireo ankizy ao amin'ny ekipa national reo dia anisan'ny miencadre an'ireo ankizy vavy reo zareo ao anatin'io festival io zany ary talohan'ny formation talohan'ity festival ity dia nisy formation nomena tamina 25 éducateurs zay hoe avy amin'ireo sekoly mipartisipe amin'ity festival ity zany reo etreo zany rehefa avy eo no hitarika an'ireo ankizy ireo amin'izay foty izay zany any amin'ny toerana misy azavy tsirairay avy. Manara-maso akaiky ny fandrosoana ity programa ity ihany koa ny filohan'ny komisiona ny baolina kitra vehivavy eto Madagasikara ary fantany tsara fa opportunité goavana ho an'ny baolina kitra vehivavy ny fanaovana izao livre goals izao. Natomboka teto Antananarivo zany le amin'ilay taona voalohany izy ity moa programa efa taona dia miditra amin'ny taona faharoa zany tsika amin'ny 2017 dia hiditatra any amin'ny province zany any amin'ny faritra hafa zany mbola tsy tapaka hoe aiza fa hoe ny édition 3-4 zany sur fa any amin'ny